Sy tovavy anterina ny araba zay natolotry ny namana mpanao gazety mendrika razafy ndratsimo tao anatin'izay a fampalalam-baovao zay eto kosa dia manasantsika rehetra mpitiavana mpanajana ihany koa anaraka ny fandarana l'invité du jour amin'ity alatsinainy alina ity araka nefa nampifantarana antsika teo a hovahintsika zany ao anatin'izao fandaran'izao andrimato lanto ratsida izy moa dia mpandinika fiarahamonina eo anivon'ny observatoire de la jeunesse ary fantatsika ihany koa amin'ny fanekevitra isan'ny tokony manoloana ny tranga sy ny vaovao a izay misongadina miarabanao tompoko ary manasanao androso atao anaty efitrano antsika ihany ko o ankasitrana nanaky ny nasainy ny fandarana l'invité du jour ho amin'n'itya alina ity izay anasana antsika rehetra ny atokantrano anaraka ny fandarana ho resantsika eo ireo karazana vaovao zay mafana aloha anisan'izany ny tontolo ny fanatanjahantena makasika ny filohan'ny confédération ny bola kitra aty afrika ny tranga fanolanana ihany ko zay anisan'ny tena ny azakazana ny tady ny rantoratsida zay amintsika fampirisaka zao tsy mitsaha mitombolo izy ary tsy vitany eto Antananarivo fa mitoy hatrany amin'ny faritra ihany ko a akoatran'izay a ny sosialy sy ny fiainam-pirenena moa resantsika ihany avy eo fa raha sitraka ao dia rabaiko manokana ireo avatsika namatsika any amin'ny faritany a izay manaraka ny fandarantsika amin'ny web radio zany a tsy adino ihany ko itsika izay mieno amin'ny real 94 fm isika manaraka tsy tapaka amin'ny pejy facebook ny real tv madagasikara ny anampitandranomasina tsy adino ny manao kompatanana atsika rehetrarehetra manaraka aminay a isan'andro isan'andro arak'izany anisan'ny vaovao zay misongadina aloha atreto a nanahitra ny sain'ny mpanara-bavao tamin'n'ity anio ity a andrimatoa lantoratsida dia ny makasika ny sa zany izay a apitraky ny fédération na iraisam-pilanina ny bola kitra na ny fifao isika zany a makasika ny filohan'ny confédération ny bola kitra ty afrika amajy fantatrsika fa teratany malagasy izy io a raha ny marimarina kokoa dia ny fitsipahapitokisana anisan'izany ihany koa ny fanararotam-pahefana ny fanodikodonam-bola izay nampiatoana ny voamerany ekipany fifa moa zany ho an'ny amady a zany no vesatra antony nanasaziana nga raha izay ny lazantsika azy a ny tia filohan'ny kafy aty afrika ity a mandolamandy ihany koa raha tsy diso a izay manodidina ny 185,000 euro a ho an'ny amady amady a amin'ny akapobeany zany izay aloha zany ny zavatra misy eto amintsika ny malatra ny olona lantoratsida dia ny hoe mety misy fiatraikany amin'ny ekipa pirenena ny barean'ny madagasikara ve zao fanasaziana ny filoha amady izao a manao hoana ny mety ho fahitanao an'izay fanakevitry ny olo zay lafiny anankiray aloha na ma hoe malagasy azy fotsiny aza de mety hoe hitantaratra ihany satria ao arinao ihany zany le anarana hoe ilay malagasy rehefa mitantara reo le mpanao gazety fahindreo de ay le malagasy amady amady zany hoe mitaritarika any ihany zany aloha ny anarantsika amin'ny lafiny anankiray marina tokoa fa ny football tato ato a tsy fantatra iny antranga fa natao alohan'ny amady ary rehefa nisy ohatra ny olana kely ihany ko a satria lasa tena misy lokanady na jongeda be zany eo amin'ny lafin'ny taranja football taloha moa ny drandradradrany ah de tsisy idiran'ny politika mihitsy izy io fa rehefa tena tateoriana angamba niakatra de niakatra ny resaka arabola zany eo anatin'izy io a de njary lasa tena saripady de saripady tokoa ny zavatra fantatra fotsiny angambany de hoe amada no ny
président Amatsano anisany nisy lalana izay novahiny tao anatin'ny ofitsipika ny football io a ny fifaninana nerantany zany nafahantsika mba nandray anjara ihany tamin'ireny nalalaladalaka kokoa ny lalantsika zany ny ekipa antsika tsy na azo lazaina hoe ekipa somary madidinika ihany nisy fotoana dia hoe mba nahafahantsika ihany koa nandray anjara tsy fantatra zay hofandehany eo a izy moa zany raha ny tokony izy taona mbola manana fotoana izy zany a raha tsy sotra ny hoe mbola nahafahany mitondra ny raha dikany zany a mbola tsy fantatra zay eo fa raha sanatria aloha mba sanatria avoka ihany satria moa zany atao hoe pretendrazana amin'ny tena ka raha sanatria ka hoe mijanona tanteraka mety iova io a inona no mety ho fetraika an'izay a any amin'ny football malagasy zany engany mba tsisy fetraikany any amina di ny risipo ananany mpilalao antsika aza ny zavatra zavatra ohatran'izany lokanady tsy maintsy resako zay atao hoe lokanady ny teny frantsay moa ny tena malaza azy hoe enjeu makasika an'io a fantatritsika fa ny faharoambe folo ny volana maritra ho amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo io zany no eritreretina sy everana natanterahana ny fifidianana zay filohan'ny kafo zany a atya afrika ny valo amby roapolo ny volana oktobra teo moa no nametraka ny ataontsika hoe taratasy filatsahakofidiny zany filohan'ny kafo zay teratany malagasy izany a tany ho any amin'ny fahatelopolo ny volana oktobra tany kosa no nanomboka nivoaka tamina gazety isan'ny tokony zay le lazaiko hoe lokanady a hoe mety isan'ireo ataontsika hoe aton'ny fifa ity filohan'ny kafy aperinasa ity ny fanontaniako zany dia ny hoe misy ny milaza reo mpandinika sy mpahay mpamakafaka ny fanatanjahantena fa isan'ireo kandida zay tsara toerana amin'izay fifidianana izay a andriamatoa Amady a ary mety ho endrika na fanilihana ankolaka izao fanasaziana azy izao a nahoana noho izao vao milatsaka ihany ko lay sasy fa tsy tamin'ireny fotoana ny tanitanany ireny a mety miombikevitra amin'izay ve andriamatoa lanto raha tsy hita ie amin'ny lafiny anankiray aloha raha jerena zany le hoe fa manina noho izao a fa rehefa akaiky ny fifidianana sy ny sisa dia sarotra ihany tsy eritreritra hoe tsy tombony zany antsony hoe mpitrakevitra zany eo anany ary mety manany marina ny mpijery izay mantsy le lazako hoa e le resaka football zany a nanjary lasa efa la lasa idirana fifandaminakery raisam-pirenena satria izy mahazo an'io moa zany loatra milasa manana tsaratsara endrika ihany koa na ny firenena aza satria mba misy fiatraika ny kely ihany izy io ho amin'ny firenena no fanapa-kevitra samihafa dia ireo zavatra lazainy gasikara reo zany a dia ohatrany mampieritreritra tokoa hoe fifandrifian-javatra fotsiny ve sa ve fa maninona ny tsy tany aloha sa ve andao ataontsika hoe nisy corona nefa naizana tsy zany aza dia manera-tany a tsy amin'ny lafiny football ihany fa amin'ny lafiny geopolitika mihitsy a raha vonjavatra ny manomboka vohizina ao anatin'ny gazety dia manomboka mitovitovy vaovao avoaka daholo ny ainao manjery rehetrarehetra ndrindrindrindra fa ny ainao manjery eran-tany a dia mampieritreritra be ley izy satria lasa zary lasa fifanandrinana iresapir fantatsika ny enjeu ny lokanady ao anatin'io football io na ny zavatra tatananao na ny tompontsy hoentiny izy io satria lasa zay moa zany ny fandehany a dia zany rehetrarehetra zany no izy a hoe mety misy mahamarina n'izany fomba fijeriny mpanara-baovao zany midika ve zany satria miresaka petrakevitra tsika ao anatin'ny fandarana le matolanytoratsida midika ve zany fa mety hoe misy olona izay tian'ny fifa ho apetraka indray zany eo amin'izay toerany filohan'ny kafy izay a izao entika na fanasaziana na fanilihana ankolaka ny filohan'ny confédération ny bolakitra ty afrika amperinasa zay teratany malagasy izao a raha mipetrakevitra zay apetraka sika tsy fantatra aloha ny hoe ny tiany fifa ho apetraka fa ny zavatra ohatra ny tony a fa taditsika tsara nefa tamin'ny fifidianana tamina alany any Amady aza ny e dia efa nisy ny antsoina hoe lobis isan-karazany dia ireny zay manao an'ireny fandraisan-dahatra sy lobi ireny tsy hipetraka mihitsy mandritra ilay fotoana ary zay ny tena mahasaripady mihitsiny a any lasa fitantanana ny football amin'izao fotoana izao na ty amintsika aza zany mitranga dia manjary lasa mitady zavatra mandraka riva ka raha vao misy zavatra kely fotsiny mitranga na tsy mazava na ohatrohatra an'izany a dia iny dia efa avy dia efa hahafahana mitondra n'la raharaha zany mampipoaka ny raharaha dia raha vao ohatrany hoe afy mitselatra iny ka mahazo an'la ainao manjery dia tena manahirana zay no ataoko hoe tsy fantatra na hoe avy any amin'ny fifana hoe la lobi isan-karazany aty amintsika samy afrikana aty no manao an'izay zavatra zay marana antsika niny resaka iny ngambany tsy maintsy resantsika ihany koa la endriky madagasikara zay nysongadina
tao anatin'ny kanina zany a sivy ambin'ny folo sy roa arivo a nanomboka fantatry ny olona nanomboka resahan'ireo mpandinika sy mpandalina ny baolina kitra maneran-tany zany barian'ny Madagasikara zany a ny filohan'ny confédération na raha teo koa malagasy a mety animba an'ilay sarina ilay baria Madagasikara lay entriky ny kitra malagasy ihany koa ve izao trango zao a ny matola antara tsita amin'ny lafiny anakiray aloha tsy de mihina an'izay loatra satria efa anjary lasa tafakatra amina le fiainganana endrindray ny zavatra manahirana e de rehefa tafahainga atsika efa manomboka fantatry ny olona zany za mieritreritra hoe tsy hany ny fipetraka ilay izy fa ny mety atahorana fotsiny hoa raha sanatria raha ohatra ka hoe miova zany ny filoha dia ka misy lalàna sasatsasany mivoaka no mety hoe tsy ho favorable ho antsika angambo satria moa misy ihany ny zavatra hoe astuce kely majinijinika azo amboarina ihany ao anatin'ny zavatra ohatranyireny any ny mety anahirana fa raha ohatra ka ny fiaingan'ny Madagasikara veriko fa efa tafakatra dingana farafaratsyny dingana ray Madagasikara efa fantatr' olona efa hitany visibilité any a efa hitany performance any a amin'ny ankapobeny efa mahazo ny toerany zany tsika raha tonga ka hoe zavatra fa atao anatiny mety animba ny endrika Madagasikara izay ngamba ny makasika n'iny anisan'ny mitana ny sain'ny mpanara-baovao moa tsy maintsy resana ma ataontsika hoe observatoire de la jeunesse anareo ihany koa satria isan'ny malina amin'ny tanory zay a nisan'ny dinia anareo manokana ihany ko a izany zavatra retraretra zany fa tsy alalavitra ny tanory tsika saingy ireo everina fa tsy ampitaona kosa indray a raha sokatsitsika hoe ankizy ngambany a dia anisan'ny miazaka zana ny antsonanao tamin'n'ity fandaranandroany ity a ny mahakasika ny trangam-panolalana izay raha hoe ny nahazo vahana teto a dia mimahery vaika zany amintsika mifampiresaka zao satria tsy mijanona eto Antananarivo intsony fa atrany amin'ny faritra aza dia manomboka zany a nahitana hitatsika ny vaovao teo fa trangam-panolalana misa telo no trahateko ampitandro ny filaminana tao anatin'ny faran'ny herinandro fotsiny zany tany sambava tany zao ankizy vavy dimy ambin'ny folo taona no tratran'izay trangana fanolalana zay a nisy ihany koa fanolalana tovavy kely roa ambin'ny folo taona enina ambin'ny folo taona samy sivy ambin'ny folo taona misa efatra ihany koa ny voasambotra vokatry ny fanolalana zay kambarambe moa zany a zany retrarehetra zany no tranga misy raha matoa vadin'ny filoham-pirenena mialy rajoelona dia efa fandroany sady zao no nanao fanambarana omaly izy nanisy ray a tamin'ny fahasimby volana novambra nanisy ray a tena ilay fototra no tiako anontaniana hoe fanahoana sa inona no antony nahatonga anazy io lasa ny nivoaka ny nivoaka ny nivoaka le matoa lantoratsita mampalahelo tokoa aloha le raharaha ny zavatra azo resahana angambany de ny hoe misy fanteniana ny sasany zany ami'y teny hoe angamba mety tsy hoe zava-baovao le izy fa zavatra efa nisy teny aloha ihany a tany aloha tany fa mety hoe noho ny fisiny aina aman-jery a noho ny fisin'ilay fahefana eo ampelantana antsika mianakavy dia ny telefony zany a afahantsika mandefa facebook sy ny sisa zany antany kina ny antony nampatonga ala izy lasa nasany teny amin'izay le malagasy a am'le raha fimpiaramonina mihitsy ny mantsy anisany satria le ny tambajotra tserasirany a tena lasa maome fahefananao mihitsiny a ao anatina segondra anankiray ianao mahita zavatra anankiray a dia mandefa n'iny avy atrany a tsy voatazonao tsony iny na le fihetse-po tampoka eo anatrehana iny ara zany a dia tsy tafaheritreritra tsony ianao ahoana ozy ny fiarahamonina de nefa fantatsika misy teori zay hoe teori de la vitre brise hoe raha vao misy zavatra anakiray mipotraka tsy voafehanao iny a de mipotra koa ny hafa de mipotra koa ny hafa de nanjary lasa mipatitaka be zany izy io zay lohany zany ny amin'ny hoe lafiny anakiray hoe mety koa efa nisy ihany fa zao zany vao hita io tranga io tsy tranga eto Madagasikara ihany a fa manahirana ny olona amin'ny firenena maro izy io a ary everina zany fa atao hoe tranga ny ti taonarivo zay iainantsika ty a io zavatra anankiray io nisy fikaroana zany nataon'ny teto Madagasikara toneran'ny gouvernemento sy ny unicef tamin'ny fotoanaro tamin'ny fito ambin'ny folo sy roa arivo dia zavatra maromaro ny voaresaka tao a fa mety ho anisany ihany koa mampatonga n'le izy a anisany ohatra ny fantrana ohatra raha olona andao ataontsika fito mianaka misy vehivavy eo misy lehilahy eo mipetraka ao anatina deux trois mètre carré a mety ho miteraka olana ihany izay zavatra zay mety ho anisany ihany koa tindray fijeriko manokana satria fantatsika efa andalam-piovana ny fiarahamonina malagasy ny andalam-piovana zany zao a sy ny maneraka tany dia ohatra hoe
manjary lasa mivoy ary manomboka mipetraka tsikelikely ny antsoina hoe mira lenta. Rehefa mipetraka tsikelikely mira lenta dia misy déstabilisation zany na somary mihetsiketsika kely zany a le fandehany any amin'ny tokantrano sy ny fiarahamonany. Rehefa mandeha zay zavatra zay a dia andao tonga dia andray ohatra mivantana hoe raha zavatra tokony hoe nanerenandramatoa fotsiny hoe ataovy ity na manaovan'izao a dia lasa afaka niteny kely angambany izy hoe aa zay tsy anao an'izany a dia manjary a manjary lasa misy fahasorisorenana zany ohatra ao amin'izay tsy voatery lehilahy moa le mpanolana zany e. Zay ny zava-misy fa amin'ny ankapobeny moa saika lehilahy foana no io mpanolana io ary ny fanadidiana tamin'izay zany a dia nahitana fa vehivavy matetika ary ankizy vavy a no iaran'io na eo amin'ny folo taona ka hatramin'ny dimy amby folo taona eo zany. Zany daholo zany le lafiny hita izany atao amintsika eto. Ny any ivelany anefa no raisiko fotsiny tany Kanada zany izy fanadidiana tena anisan'ny tena hoe lasa lavitra ritra zany teo amin'izy io a dia nendry zareo ny antsika eto a rehefa nanao fanadidintsika zany dia nijery hoe izy avy ny olona voaolana dia ohatraohatra ny ahoana fa nendry zareo tena nidiniany mihitsy hoe fahinona marina moa zany manjohan'ny reto olona lazaina fa mpanolana reto. Itsika aloha tsy manana an'izay donné zay a fa ry zareo zany nanao fanadidiana. Anisan'izany a ny raritsaina na ny olana ratsaina zany zay manjohany le olona zay manolana dia manjary a manao ny fihetsika zay tena mamoehitra. Anisan'izany a ny fifandraisana fifoana zava-mahadomelona zany ao anatin'izy io dia manao fihetsika mamoehitra. Anisan'izany a ny hoe fahazarana mijery an'ireny horonantsary zay mamoafady ireny mitaizan-tsaina mampanahy zany dia lasa manao an'izay. Ny zavatra fantatra aloha zany tamin'ny fanadidiana de hoe tsy olona lavitra fa olona akaiky an'le akizy zay voaolana foana zany a ireo le olona manolana ireo zany hoe olona ananany fitokisana. Ay dia ny zavatra anankiray koa mantsy tamin'le fanadidiana zay zany raha teto Madagasikara hoe matetika olona akaiky azy a fa saingy kosa mety tsy de tena misy ifandraisany vantana amin'ny loham-pianakaviana chef de famille ohatra hoe raikely ohatraohatr'izay zany mipetraka le izy. Ny fikorotana an'le fianakaviana dia lasa mitambatra dia zany mbola ao anatin'le hoana moa zany fivoarana sy ny fiovana teo amin'ny fiarahamonina malagasy ankehitriny dia mahatonga n'izany rehetrarehetra zany. Zanatra zany zany fa tsy maintsy resantsika le fiarahamonina malagasy lay kolontsaina malagasy mety ny afiny izy hatramin'izay fa mipoitra ary manomboka mivoaka amin'izao fotoana izao. Ho an'andriamatoa lanto raha tsy hita mpandinika fiarahamonina ianao a hitatsika fa manimba ny kolontsaina malagasy ny tranga sahalamitony a manao ahoana ary no mety adihevitra apetrakatsika androany makasika ny sazy ho an'ny olona izay everina fatratra mety ambodiomby io na mety mbola voafikasana io a manao an'izay a fanolalana ho an'ny zaza tsy amin'ntaona izay. Amin'ny lafin'iny a be dia be tsikoa tonga dia avetrany zany ny hitako zany a amin'ny fihetsiky ny olona sy ny any indrindra fa nareo aina aman-jery a dia avetrany dia izay ny azaka zany olona hoe aloha enjanina ny sazy. Za zany eto tsy miteny hoe dia tena tsy ilaina ny sazy na hoe tsy tokony enjanina fa ny zavatra mitranga tsy mety zavatra lalipaka io olana io zany zavatra lalipaka io a izay ilana fisorohana kokoa indrindrandrindra fa any amin'ny tsirairay avy any indrindrandrindra fa amin'ireo karazan'olona zay ilana famantarana hoe ny olona ohatra ny ahoana ny mety ianao antiakita ty ny tiako tenena hoe mametra-panontaniana zany hoe mety ho vaaolana ve le fampiakarana na fanaova fanenjanana ny sazy amin'ny lafiny samihafa sy ny sisa za mieritreritra fa rehefa tena anao ny adalany reo olona reo a raha tonga amin'le fotoana satria misy zavatra samihafa psikolozika zany mipetraka ao anatin'le izy a zavatra ekonomika raha tsy voavahantsika le olana fototra tahakan'izany dia mety tranga foana le izy natohina fanasasiana. Hitatsika ange fa tamin'le farany teo zany a nisy tranga anankiraika fa tamin'ny tapabolana izy iny rehefa tratra le rangah dia avy atrany dia namony teny izy jereo tsara fa misy zavatra tsy voafehany zany ao anatin'le izy rehefaka psikolozika le izy ekeko fa hoe mety tokony enjanina ny lalàna fa raha mijery ny lalàna mipetraka ao a efa tena atao hoe mipetrapetraka ihany raha tsy hoe angany resaka zay moa nyteneny olo matetika ah le vola io tokony tsy ohatra zao io vola io fa any zao mantsy aza tenontsika fa ao anatin'ny ny lalàna tsy tokony ho zavatra hafa fa ny lalàna tokony miainga amin'ny fiarahamonina. Rehefa le fiarahamonina mikorotana dia mikorotana io. Rehefa le fiarahamonina no mijary mahasorena ny miaina aminy
misy misafotofoto de ho avy ireny ka tokony le fiarahamonina ny tsabona voalohany izay vola ilalàna le fiarahamonina zany tsabona voalohany amin'ny fomba hoana ny fomba fahatsika mitsabona ny fiarahamonina zay le matoa lantoratsita izay tsy arotsika hoditsita ihany ko ny foboroboniny teknôlôjia ny tambazotra tserasera isan'ny tokony ireo kolotsaina vahiny adihevitra zay apetraka ny fiarahamonina avokoa zany rehetrarehetra zany a ny fahitalavitra sy nonjapeo isan'ny tokony a salamina hoana ary no afahatsika mitaizany le fiarahamonina manoloana zany rehetrarehetra zany etsy any ny fitaovatserasera satria raha nijerevako an'le any ambanivohitra any le mpanolana ohatrany tsy de tena mampiasa fitaovatserasera manahoany raha le fijery azy zany a satria ny fanadidiana de nylaza fa ny olona any ambanivohitra matetika tratran'izy io tsy de mety tsy de tena manana fitaovatserasera izy dikan'izany zany zava mety sehatra hafa no isiny le izy fijeriko azy tokony tsabona ny resaka anisany a anisany anankiray ny resaka ara-toekarena sy ny fivelomana zany rehefa le ray mpianakaviana na le ray mpianakaviana no anatina fianakaviana kely de tena hoe tsy hita zay anterina sy ny sisa mahalasadala zany zavatra zany aloha de tsorona hoe ohatrazay zany le izy mahalasadala zany zavatra zany a ka tokony hojerena ihany fa mety ho ambany loatra ve ny faripenany olona sy ny rehetrarehetra zany lafiny anankiray a tena tokony andinikatsika ny amin'ny lafin'ny fitantanantsika sy ny politika ny kolotsaintsika zany ny kolotsaintsika ataontsika ahoana izy io ny atevitra farany tadiditsika de le hoe aza manao akanjo ohatranyio ianao fa mety ho zay no anolanany olo anao de mamaly ny andaniny sy ny tovivavy moa mon jupe mon droit hoe fangamona miboridana ary a de zoanao ve no anao herisetra amiko zay zany le fandeha hitatsika am'izany fa misy zavatra anakiroa mbola ary mbola mitombona mihitsy zany amintsika ndraindray zany de rehefa voaolana laky izy vavy na ny ohatraohatran'izany de hoe ny akanjo no nanao fiantsy miantsy izy ohatraohatra zany zany ny tiako teny ina de misy orodalana arak'olotsaina tokony irahantsika mamola volo hoe rahantsika fiarahamona hoe ihina no oeketsika fa azo atao eto amin'ity firenena ity tsy lalàna fotsiny io a satria tsy afaka décretena ozy izy ny te frantsay ny fiainana tsy afaka atao amin'ny décret daholo fa misy fifanekeny fiarahamonina mihitsiny zany a miara-mandinika hoe inona ndray no azotsika ekena zao inona ny tsy azotsika ekena zao fatatsika fa mivoatra ny fiarahamonina mivoatra ny fomba fitafy mivoatra ny fomba fihetsika hitatsika ny fanao eny rehetrarehetra zany de dinika ohatra zany zany zay amola volana politika kolotoraly tena matanjaka satria ny politika ara-kolotsaina ange tsy resaka fahazavakanto ihany e fa le fiainana andavanandro zay ny anankiray de mifaharoa tena tokony tsabaina tsabona ninony dizy teo ny ara-toekarenye ambany loatra manahirana io ary raha tsisy trano isitrehana ny fianakaviana ka miboka averiko indray mandeha raha miboka ao anaty trano kely anankiray ny olona valo misy vavy misy lahy isatsokajy ny taona eny a manahirana zany raha mbola ampinny ary rahatsaina ny lehilahyna ny vehivavy de misotro toaka izy a na koa miparitaka ny zava-madolely de misotro mifokan'izany izy a azo antoka mihitsy ny trangany ny zavatra ao anatin'ny fianakaviana mamohetra takan'izany zany azo etreretina ve hoe tena ho atao paikady nasionaly fa amina fitondram-panjakana mihitsy a tsy anona fotsiny amina fikambanana isan'ny tokony zay miaro ny zoneki sy ny vehivavy ny tranga sala amitoa ny lantoratsida satria tsy vo izao fifantona ny maro izy io a madagasikara ny jerentsika ny zava-misy eto madagasikara inona ary ny vaolana maritra atolotry ny pahay sy mpandinika fiarahamonina lantoratsida androany a eto amin'ny fandaratsika mahakasika ny fanolanana ho an'ny zaza tsy amitona ny zavatra anankiray aloha ny mahavariana de efa be deaibe itsika zany mieritreritra hoe ahoana ley izy fa be deaibe leo sehatra ara-panjakana zany miatsehitra amin'izy io mba tsy tena ko hoe zavitany ny isaka ministera rehetrarehetra de manana departementa na manana servisy daholo zany miatrika an'ireny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy ireny zany ary farany teo azy tsika de efa nahavoaka lalàna mihitsiny zany ny tena marina na hoina hoina resantsika fifanarahan'ny fiarahamonina no afahana amin'ny fehy amin'ny fiarahamonina ny fanjakana amin'izay fotoan'izay a tsy hoe mamoaka lalàna fotsiny ny ataony fa manome any koa zay hoetimanana ahafahana manatanteraka an'la lalàna zay le lalàna koa tokony mivoaka avy any amin'ny fiarahamonina
zany hoe misy hevitr'olona maro zany midadasika zany eny amin'nyroapolo tapitrisa tsika atao firy isanjato ny olona ataontsika hoe folon-dehibe malala zavatra, dia avy any amin'iny zany a no tokony ny voahan'ny lalàna. Rehefa nivoaka lalàna, lalàna farany teo le VBG le tamin'ny 1920, rehefa nivoaka indray le lalàna dia misy hoetimanana ahafahana manatanteraka an'iny, fa tsy hoe tanteraka fotsiny ohatran'izao iny. Ny hoetimanana amin'izany ny fanabeazana sy ny sisa ao anatiny, fa manahirana moa zany ataoko hoe tsara le izy ary isaorana ny vadin'ny filoham-pirenena amin'ny ezaka zay ataony a, fa ny tena marina tokony ho fanjakana ny loha laharana ao anaty leader zany a, ny leadership ny fanjakana no ilaina amin'ny fitarihana ny fiadiana amin'ny zavatra ohatra ny tony a, manampy fotsiny ny tsy miankina takin'ny ONG sy ny karazana, manampy fanampiny ny ONG fa tsy ny ONG no any aloha, satria manjary mifandiso indray zany le tokony hoe anjara andraikitry ny tsirairay avy zany ao anatin'le izy. Ny zavatra anankiray koa angambany a de ny hoe ity resaka fanolanana zaza tsy amin'ny fotoana ty ane a de la tsy lafiny ao ny fanadidinan'ny zareo any tany Quebec zany tena na tonga sainana mihitsy hoe mila jerevana manokana mihitsy, mila manana sistema zany tsika ahafahantsika migerea ny donné momba ny olona mpanolana sy ny rehetrarehetra. Nyendry zareo a tena mandeha ajoro mihitsiny zany, ajoro mihitsiny anazy ny fananana donné, ina ny profil na ny endrikendriky le olona mpanolana na ny mety anolana, de ina ny ohatran'izao, de manomboka izy miara-miasa amin'ny siantifika, io zany io koa ilaina miara-miasa amin'ny psikologa sy ny siantifika mba hahafahana zany manana paikady tsara hiatrehana ny hiatrehana le izy. Raha vao tsy manana an'izay tsika de manjary ohatrany mandeha anjama fotsiny ary tiany atahorana, verina kely amin'le lalàna raha hoenjanina fotsiny io lalàna io, efa nitrangy zany ozy izy. Tadidiko tsara misy ramatoa amin'ny fitsarana vice présidentin'ny SMM ataoko hoe olafa anina moa zany de tononika eto a, de niteny izy hoe satria nisany teny zany io le taona votsitra le olona zay nanolana, de izy zany miteny hoe le izy ane ozy izy a izahay rehefa mandika an'le olona de fantatra misy fomba zany ahafantaran'zareo hoe tena ty ve le isa toritorika, de efa nitrangy mbetsaka zany hoe miady izy mivady de ozy izy le ramatoa hoe e naolanao le ana de tondromolotra ohatran'izay zany de mety apidy toza mihitsiny. Efa nitranga koa tena tsy tadidiko izy na tena Ambotry Manjaka na taiza, misy ramatoa zay manana olana ampiaramonina de mananjanaka vavy izy, de raha vao misy olana zany de ozy izy hoe naolanareo ny zanako, de akizy tsy ampitaona fitolandray nentina tena fitsarana satria nitenenena nolana, de mandeha moa de niteny fokony olo tena zanaka ireo tsy manao an'izany. Hitanareo am'izany fa misy le fiatraikany tsy aposina na efa pervers io a, raha vao ohatra ka tsy mitandrina zany tsika sria anakorotana mihitsy ny fiarahamonintsika le izy. Jereo tsara fa nany ao anatin'ny tokantrano raha zany de manahirana, ahoana moa ianao ray mpianakaviana za mananjanaka vavy de ahoana nytsianaovako kalainy zanako ohatra, satria zany lasa manahirana be io, fa raha voraikitra zany ana de naolana ny zanany. Izany rehetrarehetra zany mila tandremantsika ary tsy hoetikafana posotsiny tsika hoe mandraisa lalàna mandraisa ohatra fa mandinika lalina, ny fikaroana tokony andeha, ny donné momba n'izy io tokony mipetrapetraka tsara. Aiza marina centralise antsika ny donné momba an'io, le olona zay nanao an'le izy raha vao marina fa nanao de tokony hananantsika daholo ny repertoire ny hoe olona ohatran'izao zaozaozaozao ny fandehany a, ka zao zany ny tena miteraka an'izy io leto amintsika. Adefitra mipetraka eo amintsika foana ary ny mpanolany reny, fa androany alantoratsia da mampay mpandinika fiarahamonanao de mba te hametraka indray ny makasika an'ireo atao hoe olona izay voaolana na ankizy na zaza zany. Salamina hoana indray ary ny atontsika hoe karazana fanohanana raha moraly ara-tsaina fikarakarana no avan'ireny ankizy, satria na tianao na tsy tianao a misy fiatraikany ara-tsaina ho an'ilay ankizy voaolany zany, zay mety mbola lalana lavitra be nefa ny lalovany a, satria matetika zany ankizy a inona no mety tolokevitra avy amin'ny lantoratsida satria tsy de voaresaka filo reny ankizy ireny a eto Madagasikara. Ieny nampalahelo tokoa aloha de misy ndridrindrindra, fa misy sokajon'olona zany tsy afaka hoe mahita vaaolana any amin'izay zavatra zay, fa raha ny lalàna no resahana le lalàna rehetra zany a, na ny code pénal io zany a, na le lalàna VBG teo a dia milaza fa mbola nisy lalàna ray raha tamin'ny 2017 a, dia milaza hoe tena tsy maintsy raisina tanana ny ankizy zay iarany sy ny sizy rehetra iarany ny zavatra ireny. Raisiko ohatra fotsiny zao hoe ao amin'ny ministeran'ny fitsarana dia misy an'ilay tribunal des enfants
dia le tribunal des enfants io a misy an'le misy olona zany ao izay efa mpiandraikitra manokana mihitsy fandraisana tanana an'ireny renakizy ireny misy an'izany ao misy an'izany ao dia mifikarakarana reto jerevantsika misy centre BDB mpandray ny ankizy izay mety hitranga an'ireny zavatra ireny misy sistema BDB zany eto Madagasikara fa angambany a ny fanitarana miverina amin'le resaka teo a hoe le hoetimanana sy ny zavatra izay atokana ho an'izy ireny angamba ny tokony jerena satria zavatra misy kely mantsy lantoratsida mety hoe izay le fikambanana manokana mandray azy fa le any amin'ny fiarahamonina mihitsiny zany misy olona izay tratra n'ilay hitranga matahotra ny fitsaran'ny fiarahamonina hoe iny zaza voaolana rehefa lehibe ary leky izy mbola voverina foana saka ianao voolana tamin'ny mbola kely efe psikôlôzika mihitsy mialatsiny am'le teny frantsay moa zah tsy haiko ny andika anazy amin'ny teny malagasy a ohatraohatra zany zany tokony jerisika satria ijery sy tsinjo lavitra tsika ao anatin'izay atevitra zay eka raha vao zay resaka zay ndray mantsy dia efa resaka fi ahoana moa zany kolontsaina dia fitaizana sy fanabiazana no tokony atao mafy be io anke mizavatra manahirany mitovy amin'izany anie le atao hoe fombafomba fanaon'ny tanora tsy fantatra moa ny tanora amin'izao fa indrindraindrindra fa neny ambanivohitra raha vao misy tovivavy anankiray dia efa fantapatra zareo sy ohatra hoe nanao firaisana ranofo io ohatra dia tenina lasa fiomehezany ndretra rehetra mialatsiny ao amoaka ny teny io dia dabaloka ohatraohatran'izany zany fomba fiteny zany a kolontsainy zany ny kolontsaina tsy tsy voafehanao a raha tsy amin'ny alala nyfanabiazana rery ihany a no hidirana any amin'ny fisainany olona anovana ny fihetsiky ny olona ny fomba fandiniky ny olona ny fomba fanaon'ny olona zavatra ny fanabiazana ihany zay moa ny lazainy durkem hoe ny fomba fijery sy ny fahatsapana ozy izy dia mila ovaina amin'ny alalan'ny fanabiazana no anovanany kolontsaina tsika manana kolontsaina dia zay somary hafahafa ihany ny kolontsaintsika anankiray kolontsaina anjakan'ny lehilahy ny kolontsaintsika anankiray kolontsaina zay mihevitra somary hoe fananan'ny fiarahamonina ny inota izy teo ny tovivavy sy mbola misy ny hoe ara-pivavahana koa raha mbola misy hoe fahadiovana sy ny tsy any dia mitovitovy amin'izay zay zavatra mitranga izay iomezan'ny olona le tovivavy raha sanatria vavaka tratran'izany ary be dehibe no mety ho tratran'izany dia izany anefa tsy vita raha tsy ampiasaina mihitsy ny fitaovatserasera rehetra hitenenana ny olona hoe ny olona rehefa voan-javatra ohatran'izao a dia tsy heverinao hoe ana fa izy a rehefa tratran-tsy vidina efa nataon'ny fiarahamonina gasy zany tamin'ny sida raha tadidinareo dia efa nisy hoe aza mezana ny olona voan'ny sida fa ohatra zao aza ilika le stigmatisation dia heveriko fa tokony hamafisiny zany a aty amin'ny resaka hoe fitaizana sy fanabiazana ny olona eto a dia mbola ny fanjakana ny tokony lohalarina tsika mana departementa ray manontolo misahana ny resaka fanabiazana fotsiny departementa ray hafa misahana ny resaka kolontsaina fotsiny dia mbola manana ONG BDB zao ny fotoana famoronan-kery a ahafahana manao an'izany satria tafiditro anatin'y fisorohana manko n'izany fanjakana hoe ianao tokony anokana tetibola mihitsy ve ny fanjakana ho fiedina azy io satria lasa raharaha-pirenena zany resaka fanolanana amintsika mifampiresaka zao tena lasa raharaha-pirenena satria raha vao misy marary any fiarahamonina dia taratra ny fahararian'le firenena le izy raha mandinikinareo dia misy ifandraisany foana hoe raha vao misy zavatra mitranga ohatra ny hafahafa ohatra efahafahana fiandalo sy ny any misy olana zay eo amin'le firenena dia mipotrapotra any le zavatra za moa rehefa miteny dia tsy hoe manokana tetibola ny tenenako azy fa hoetimanana be dehibe ny hoetimanana azo fanjakana etsehana zany a iarahana am'ireo mpiara-miombonantoka ary za mieritreritra hoe tsy tokony andrasana olona any ivelany zavatra ohatrany zany a dia tsy tokony andrasana vazahana ana fa anjarantsika satria ny taranantsika ne no tafiditra amin'izany aza dinontsika fa raha misy olo anankiray androany a tratra ny fanolanana fa rehefa lehibe io olona io ny fanadiadina nahitana an'izany na ray a lasa olona mpanolana io na ray lasa olana manahirana io amin'ny fiainana zany dia misy banga ndray ny fiarihntsika dia io nge anisany mampahantra antsika io zavatra io e satria manjary olombelona tsy pozipozy olombelona tsy afaka mamokatra ara-dalàna tsy mitombontsaina marisarisa zany zany ny olombelontsika manahirana mialatsiny lantoratsita fa tsy maintsy ndresantsika lavalava aloha iny aloha hevitra raha iny zay nanaitra mantsy fa raha ny herinandro raha nitatitra zay azotsika tamin'ireo mpitandro ny filaminana tonga hatrany amin'ny faritany le izy a somary manahirana kely ihany a anisan'ny divitra mba anaovako ny raim-bava fotsiny ngamba ny rasitraka ao resaka fialan'ny olona zay mitovy fananana amin'ny mahampandika fiarahamonina aminao zay teraka divitra ihany moa izy io a teto Madagasikara andraim-bava rasitraka ao manahoana ny fijirinao mahakasika azy io a
mety amin'ny Madagasikara ve izy io a raha mety dia sahala amin'ny ahoana ny anovanan'ny tontolo sy ny kolontsaina raha tsy mety kosa ahoana ny fomba hifehezana satria na tiatsika na tsy tiatsika efa misy any izy io saingy tsy miseho masoandro zany atreto fa ny fahafahana izy ireo mampiseho masoandro no takian'ireo olona zay misehatra zany ao anatin'izay tontolo anankiray zay Melona Malika an'izay miverina kely amin'ilay teo a ny olon'ny fotony tokony andray andraikitra be amin'ilay resaka fitaizana ny olona ny commune andresahako indrindrandrindra na fokotany satria eny amin'ny fiarahamonina eny tena mahita hoe ihany na voan'izao ihany ohatra zao gaga ihany a fa angamba isaina amin'nyratsantana raha misy ny hoe commune manokana programma na tetibola zany a ho ana zavatra ohatra zany sy ny tanorana iny ny anankiray ndresaka fiarahan'ny olona tsy mitovy fananahana ny zavatramitovy fananahana ny olona mitovy fananahana io zavatra io a mbola veriko indray fa zavatra arakolontsaina ihany ko zany ny aty amintsika aty Madagasikara aloha zany sy ny firenena maro a maro koa ny firenena de tena hoe tsy manaiky an'io satria raha amin'ny lafiny ara-pivavahana raharahany fantatsika ny amin'ny kristiana ohatra ny hoe Sodoma sy Gomora sy ny karazany a de anisan'ny zavatra mipetraka izay zavatra zay za tsy hiditra amin'ny hoe tsara na ratsy mazava moa fa matoa tsy ataoko de mety tsy mety amiko fa ny fiarahamonina ny fiarahamonina de mety ho manan'ny fifomba fifandraisan-dahatrany itsika tsy mipetraka rereto fa misy ifandraisany amin'ny avy any ivelany raha fijeriko azy mitsoka mihitsy ny rivotra avy any ivelany a ampiditra ny zavatra ohatran'izany zany eo anatin'ny fiarahamonina malagasy itsika tokony miomana mandrakarivo a fa tokony mandinika mandrakarivo tsika atraiza mampiety an'izany de tokony misy ndao tontsika hoe sistema mihitsyny a afahatsika mamola vola amin'ny fiarahamonintsika io any a ary everiko fa mipapa nga manoatra ny teny resaka an'izay koa tsy ny tokony hazakazahana zany de ny hoe ty misy fomba anankiray ajay no fomba anankiray io ty misy fomba ray hafa ajay no fomba ray hafa io ny tsy mety de hoe ary satria nareo tsy mitovy fomba aminay de vonoanay nareo zay zavatra zay zany manahirana eo amin'ny fiarahamonina satria tena biby no manao an'izany fa misy fifanajana fa tokony ampitraka kosa nefany hoe atraiza no afaka ekeniza ao anatin'le izy de nyzavatra ohatra an'io a tsy maintsy mipetraka lalàna vo tafy petraka ny atsika eto Madagasikara lavi ny lalàna ny zavatra ohatra zany a tsy ekeny lalàna atsika asa angamba tsy hoatsy raha fijeriko azy ohatra ny efa ho akaiky any fifandrisian-dahatra eo amin'ny mpiaramonina samihafa ny avaniko miezaka mandresy lahatra hoe ekeo de ho hita eo zay ataon'la fiarahamonina malagasy ny fijeriko asy aloha tsy anaky an'izany ny fiarahamonina malagasy zany makasika an'iny ataoko ndray mbavy iny satria de efitra ararotana ihany koa ny fahazahoana sosiôloky sahala aminareo moa zany aminatina fandarana sahala mitony a idirantsika ny raharaha-pirenena fitantana raharaha-panjakana sy ny meto politika na zanatra anazy anefa mba te hapititra kely a ny tontolo ny atao hoe fitsinjara-pahefana décentralisation moa zany ny tena hiatsotsika azy io a amin'ny akapobeny a anatina fotoanytsika zao somary manahirana ihany a ny amin'ireo andraikitra samihafa eto Madagasikara sy tompony andraikitra eny anivon'ny vonimbohaka paritra itsinjara-pahefana eny ho anao manokana manao ahoana fotoana ve zao tokony hidira amin'ny Madagasikara makany amin'ilay ataontsika hoe fitsinjara-pahefana tena izy raha tena izy de sala amin'ilay ahoana no tokony ho ataontsika iza no manao inona de matoa lanito raha tsy nisy interview zay nataon'ny président ny ACC ny tena izy hoe jereo izy izy fa mbola tsy tena tombana tsara daholo ny zavatra sasatsasa ny fitsinjara-pahefana sy ny sisa ohatra ny teny an'izay izy fotoanany foana satria ny hitanareo ny fiarahamonintsika mitatasika mitombo ny olona efa eny amin'ny roapolo tapitrisy tsika izao amina velaratany geta be raha vo tsy mandray andra sarotra be vidi frantsa ary io tany kely io a miezaka ihany izy mampitsinjarany ihany ny tena firenena afaka mandrosany de mifandraisana anjaran'ny olona tsirairay avy eo anatin'la firenena tsika eny amin'ny roapolo tapitra iza tokony mandray anjara daholo tsika raha te androsy ty tsy maintsy misy rindran-damma zany na forme afahatsika mampandeha an'izay de izay ngely fanapareham-pahefana hoe aloha tsy ao Antananarivo rehery fa aloha ampirasina ndraikitra le any fotony ihany le misy commune telo amby sivifolo sy telo amby ampolo telo amby sivifolo sy enjato sirivo eto Madagasikara de tokony mandray andraikitra zany zay zavatra tsara iveriko fa tsisy tsy adhevitra amin'izay ngamana manahirana atsika de ty tsy mety ho tonga amin'ilay andrasana aminy le fitsinjara-pahefana satria tena fiverako anazy a mbola any anatiny miverina foana fa tsy hoe amahasosiôloka fa le kolontsaina tsika de mbola kolontsaina eto ahoana moa zany
centralisé. C'est le kolontsaintsika. Ary na leadership an'ny olona ary dia leadership centralisé. Amin'izay moa mampianatra sady mampianatra leadership koa dia mahita an'izany hoe rehefa mandeha eny dia hitanay ny leader gasy a raha fa tsy izy mihitsy manao an'izy dia tsy azo ny aina satria ny leader mantsy mahay manaparitaka mideléguer. De satria iny dia taratra ilay kolontsaina tsy tia manaparitaka fahefana fa tsy mahazoazo aina raha vao tsy ianao mihitsy manao anazy fa on est mieux servi que par soi-même angamba hoe ny fiteny zay kolontsaina zay mbola mihitatra ao amintsika zay ny lafiny anankiray. Zany hoe toetran'ny olona zay manana fahefana zany anao zany manimbatsimbana kely ihany a mamparefaka ny fisotra le fanaparepapana tsy tonga any amin'ilay tena izy tsika satria mbola matahotahotra na ny amin'ny fahefana azy io ve ho vitany io ve ohatran'izao. De eto amintsika moa zany sao misy rafitra maromaro zay mipetraka ny etsy an-danyny ny parlement etsakilan'ny gouverneur sy ny sisa sy ny sisa raha ny fijerika azy tena mbola mila dinana kely tsika vao tena tonga le fanaparepahefana rehefa tena tonga any ange tsika dia zao ny zavatra mitranga io kommune io a tena hoe tena tsy de tena miandry fanjakany zany io fa hoe anona vo hiasa fa tena tonga dia mihetsika amin'ny herin'ny tena ary la fokon'olona atsika tsika fokon'olona ny sistema atsika ny fokon'olona ao mihitsy mandray andraikitra fa saingy indrisy a tsy izay zany zao zava-misy reto eto dia manararoatra zany mandray ka izay mitranga ao ambotsoky to ambotsoky ao atsimondrano somary misy fisafotofotoana ny raharaha zany a dia njary lasa lisy lo tena nampalahelo anazy zany hoe zavatra tokony voafiany eo atoerana ihany a fa saingy asa angamba noho ny amin'ny lafin'ny politika ihany koa dia lasa nipoaka le raharaha dia miditra ny atia velana ny zavatra nitranga zany dia hoe nana rehefa niakatra teo amin'ny tadidintsika tamin'ny fifidianana kommunal iny a dia la nisy olona vaovao zany zao eo amin'ny commune eo herintaona angamba zay raha tsy diso fa rehefa niakatra teo ry zareo avy atrany dia tsy namantana volaninina satria tena mahantra koa ny commune kely izy dimy arivo sy ray alina ny mponina de nitady hevitra satria tsy voalohany karaha mampiasa zany de nitady hevitra zay aloha le hoe mitady hevitra zany zao le taratra le hoe fandraisana fahefana eny fotony mba mitady hevitra ianao de nitady hevitra zareo de nivarotra hoe antorangna trandrana ihina ny azo trandrana eto toerany de fasika satria eo akaikindrenyrano de trandrana ty fasika de hoe amenan'ny olona teo kanjo aloha tsy hanona anaram-pirenena fa manjary manahirana fa misy olona vahiny zay efa masadaikitra masanganehana atsika mahendratrendratra atsika malagasy raha vao hoe reo ndray no mahazo mijavatra de atahorana sao de anao ohatran'izao kanjo teny ampelatanan' zareo zany lasa nipetraka le autorisation na famezan-dalana de niteraka fihetsehan'ny vahoaka zany amin'ny lafindray a tena faly amin'ny lafindray satria zay hoe e zany mba mihetsika ny fotony zany anie tsy tokony atezitra atsika raha mitaky ny vahoaka amin'la toerana anankiray tao ambojokiny izy zany dia tsy tokony avitsika dia tezitra fa hoe jerentsika aloha hay mba samyteny aloha ry zareo atreo amin'ny zavatra tsy manimba zavatra iveriko fa azo akena fa mbola demokrasia zary fampitaizana fa na izany na tsy zany aza hitataratra ihany ary satria ny fanontanianao tsy ny inona mampatonga le izy tsy mety hoe effectif le décentralisation hitataratra ihany fa misy fahaiza manao tsy ampy ao amin'ny commune na ny aty amin'ny mpanatanteraka io zany a na ny aty amin'ny conseiller zay tokony hoe tsy mitsapitsabaka mihitsy ireo a ny mpanolontsaina dia mpanolontsaina fotsiny ihany ny conseiller dia tsy de ny mpanatanteraka manatanteraka fa na any amin'ny commune ianao na any amin'ny association dia mitovy ihany eto Madagasikara aloha fa dia mialatsiny manatanteraka fangaro votako le andraikitra tsy misaraka mihitsy tsisy an'le hoe séparation de pouvoir dia ndraindray dia izany zany zao no hitako olana ny rafeziko ny anisan'ny olana fanaparehampahefana décentralisation ny fahaiza manao ny eny fotony a mila jerevana tsy hoe mena formation ray andro izy dia vita fa tena zavatra fanarahana mihitsy ny aloha mandra-pahazo ny eny fotiny an'la vitesse satria ny loza koa rehefa tapitra la manda dia olona hafa indray ny ao dia misy olana tapaka indray le ezaka natao tany aloha fa tokony a tena hahafahana mifehany io dia dimension maromaro ny tokony jereny eny fotiny raha raisiko amin'la fitrantrahana fasika zao a dia naren'le hoe tontolo iainana rehefa anao zavatra dia mba manao etude teknika hoe ihina ny impactany io ny fiatraika an'io any amin'ny anana fa tsy hoe may fotsiny hoe hita vola ianao dia ohatrohatra zany le fipetraka ilay izy tsy za moa tao amin'la raharahan'ny an-tanety kely ambotsoky tsy hoe ti hitsara n'izan'iza fa izahay moa atao hoe tena tia misehatra fandiniana fa nisy fandraisana ndraikitra kely ihany hoe rehefa diniana le izy a olana fototra le izy le miseho zany le gidragidra zany tranga kely
iceberg le lohany fa fa ino ty ranomandry lohany ranomandry fa ho ambany ao a misy zavatra be dehibe mitranga dia manjary tsy voaja tsy mitondra soa le tsy voaparitaka tsara le fahefana satria fandrofandrombahana fandrofandrombahana etsy an-daniny ko moa ny antoko politika zay ny fandivy ny akatra teo a ny an-daniny sy ny akilany tsy maintsy fampijery dia mitovitovy amin'le FMF resantsika tany aloha tsy maintsy fampiandrikendritoana dia zany moa tsy hoe atao makivy fa tokony misy fandaniana lalina zany eo anatin'le izy fa reo tebaka vitsivitsy ireo zany tokony jerena fanaparehampahefana le matoa lantoratsita ndraisina ohatra teo ny lesaka tetsy ambojoky a zavatra tiako atongavana de hoe azo heritseretana ve eto Madagasikara hoe misy kommune aleotena arabola aleotena ara-pita amin'ntanana ary aleotena amina fanapaha-kevitra isan'ny tokony satria ny zavatra misy zany a dia ny fanjakana fobe hitatsika zany zao teo zao fa ny CLD na distrika vitsivitsy zao nampitomboana filoham-pirenena ihany koa tsy voaela nanome karazana vola ho an'ireo gouverneur rehefa nisy ny filan-kevitry ny gouverneur moa tany Antsohihy tany a tamin'ny fotoanandrony zany a tamin'ny andron'ny repoblika angambany izy teo raha tsy diso a nanaovana an'iny a hitanao zany fa hoe tena mamebaiko le fanjakana hoe se gouverneur tsy mahavita ny asany de miala sotra zany a tsy tena mipetraka hitsony zany le ataontsika hoe fatokisana ve an'lay eny fotiny a ilay entika na fitamitanana ihany ko ve samy mametraka ny diatana ny mpitondra azo eritseretana ve eto Madagasikara nisiny zany hoe aleo tena ary tena isy fitsinjara-pahefana ka ny any fotondray ny amelona ny aty amin'ny foibe fa tsy ny foibe no amelona aty amin'ny ifotony tompoka eny zavatra rehetra azo eritreretina ary tokony zany ny vina raha tsy diso zany mihitsy ny vina ny fanapaharehampahefana hoe ndray androany a di ho aleo tena ireo faritra rehetrarehetra ny kommune rehetrarehetra ary ndray androany a ireo indray no amelona ny any fa samy efa mandray andraikitra zany sady io koa hitomby imponina eo a hitomby io afaka fotoana fotsika fa ho telopolo tapitrisa hitomby be io tsy hoaraka ny fanjakana mihitsy zany rehetrarehetra zany ny tokony hoe izy ny zavatra zay homeny fanjakana ohatra ny zavatra homeny mpamatsy vola ihany dia manampy tsy manosika fotsiny a an'le izy azo eritreretina raha toka tsara manana an'le fahaiza manao le ny fotony dia na mialatsiny aloha tsy fanomezatsiny anizanizy fa mifazoko anazy a tsy de tena mbola matoky tsara ny any amin'ny kommune ny fanjakana foibe tsy le vaozao a fa ny hatramin'izay mihitsy hatramin'izay ny resantsika ka na hatramin'izay ary dia tsy matoky izyinona hoe ohatrany ahoana ary zany mipaikady zay tokony ho atao mba hatongavantsika amin'izany zavatra zany a inona ny laminasa sa fandara nasa programam-panjakana mihitsy ve sa tsy fantatro azo eritseretina ho an'ny eto Madagasikara zany zany zavatra zany ohatra ny any Fianarivo ohatra manana ny letsia dia ny letsiany ve homena fahefana izy ihany no any tsy haiko tsy fantatro ny tena tokony izy aloha efa nandramantsika foana ihany a hoe misy programme anankiray fanohanana ny gouvernance lokale fa manahirana ho amo le volana vazaha le lasa ohatrany hoe mandeha approche le izy ary tonga de manara roatra moa zay moa mahatokanay manao tsy hoe sanatria atao laboratoire le o ambojoky a fa hoasianay andramanay zany ho asiana bureau lokale kely mihitsiny a fanohanana apui a teknika an'le olona ao zany fa zao ary zay mety ho azo atao zay a io kommune ny kommune rehetra eto Madagasikara dia manana olona daholo avao le lazaintsika amin'ny fiteny malagasy zay mahafinaritra antsika ny ampiangona hoe ny zanakam-pelezana ireo zanakam-pelezanyireo tokony hohaino manetsika an'ireo olona ireo a satria ma resource samihafa ireny olo ireny a amina kommune anankiray a tena tsy ampozinao mihitsy ny zavatra iny ny loharano rehetra ao a tokony ho hain'ny kommune manetsika azy anisan'ny loharano mantsy la zanakam-pelesana zay le fanandramana zay ataonao hoe isy afa manapahaizana ara eto a expert manana expertise amina resaka gouvernance lokale dia andao ary a ampiany ty kommune ty fa manahirana be fa miteraka ady politika le izy fa le fitantanany an'le loharano ao a sy ny fahaizana manetsika ny olona ny zava-dehibe za zany mahita ary tiany mba ohatra mampalahelo rehefa tonga ny itony le famatsiam-bolo tony a tadiditsika ny PSDR tadiditsika daholo zay famatsiam-bola rehetra any tontolo ambanivohitra dia ny zavatra nitranga niena ny risiponin'ny mpiaramonina niena ny risiponin'ny mpiaramonina satria lasotrany hoe natakalo vola le izy dia talohantsika zany a ny antsoina hoe fokon'olona tena za moa dia masoko nahita satria zany teraka tany ambanivohitra isataony zahay
tsy maintsy manao kanalina foana izatona io tsisy hoe vola omena tsisy tsy moa fa tena asampokon'olona fokon'olona dimyarivo sy iray alatra manao asa dia tsy misy takalo mihitsy dia mandeha fa noho ny ankehitriny zany noho ndray zany a tonga le projet ty fandiniako amin'ny sosiologa na manokana mila jerena le satria rehefa tonga le hoe projet miazakazaka nanao projet le mpitondra teny anivon'ny commune ka ny projet a misy vola aho dia 100% etseritsetra tsy haitsony zay fandehany fa lasa iny zany noentina nanao an'le asa fa tsy ny antehitra ntsony a tamin'ny fandraisana anjarany fokon'olona zany ny mpitondra eny fotony dia manjary zany a lasa marisarisa le izy karaha vao tsy mandray anjary reo olona reo fa hoe mieritreritra tsika hoe ary ti koa ny zavatra anankiray mahagaga rehefa dinianao ny bidgen'ny kommune rehetra raisiko ohatra le ambotsoky aloha fa iny ny hitako akaiky mba projet tena hoe andaniana volao dia hoe infrastructure fotodrafitrasa fotodrafitrasa sato isanjato fotodrafitra antoka sivy amin'ny sivy vola fa maninona ny tsy misy hoe fanentanana ny olona andray andraikitra fa maninona ny tsisy fa maninona ny tsisy zavatra fanabeazana fa manina fa maninona ny tsy maintsy fotodrafitra azy io zany mety ho fandrika io a ho amin'ny fampandrosoana na vitanao averiko re raha vitanao volamena aza ny varavarany sekoly anankiray ohatra ka ny olonao tsy manjary zary sy ny fokon'olona tsy androso na oviana na oviana io toerana io zany zay le izy zanyatra zany izy anefa nitranga zay nisy raha nytantara madagasikara tao anatin'izay repoblika efatra zay ny resahako a tsy dia ahitantsika firy ny atao hoe fitohizana raha-mpanjakana continuité de l'état l'état moa zany amin'ny teny frantsay a anisan'ny olana ihany koa samy te hametraka an-tantara ny filoa rehetra zay mifandimby a salamanona ihany koa no mety hotolo-kevitra hoentinao makasika azy io satria asokajin'ny mpandalina politika sy ny mpandika raharaha-pirenena fa isan'ny ray zay tsy mampandroso ny madagasikara izay tsy fisiny ny fitohizana raha-mpanjakan'izay a miombokevitra amin'izany ve andre matoa lanto raha tsy hita tena miombokevitra ary zay zao no anisan'ny mety ho andramana eo amin'le commune zany dia tafitranao antsoina hoe fanabiazana politika zao ngambany tena manazavan'izy io rehefa nydiniako manokana satria tsika tany amin'ny fampanjaka tany amin'ny mpanjaka ny tena nitondra ny raha rasy ny fahefana dia avao tsika nivadika tato amin'ny fanjanatany dia ny mpanjanatany sy vazasa izay nahazo randrano na nitondra ny raharaha dia noho ndray ankehitriny zany a tsy haintsika ntsony no hoe mitondra n'io zavatra io dia raha vo mba tafakatra eo amin'ny fitondrana sendra mba ohatrany hoe sendrasendra mba hazona fitondrana dia manajinja sy manao zay zakany hery zany dia zay olona teo aloha everina ho tsy mahavita mila fanabiazana politika zany satria tena ahity zany any ambanivohitra tsy resaka ny fitondrana kapobeny koryny a fa iresaka ny any ambanivohitra fa le maire vaovao miakatra tonga dia zao ny kabarina izahay a dia mahita fa ny teo aloha tsy nanao anina mihitsiny tsy hita n'la zavatra mba nataon'la teo aloha ine zany mpitondra kominaly telo amanefatra teo ny hitako dia nidiniako zay zavatra ay a tsy hitan'le voafidy mihitsy zay nataony teo aloha fa dia nrahafatany dia hoe aa tsy nanao ninina mihitsy reo tena tsy mandrenaka be fitondrany reo dia etseritraetsetra dia tena mitombony zay lazay ny gasikary zay hoe le fitohizandra raha satria tsy manana fijery mitoy izy fa ohatrany hoe izy zany mba tafakatra eo dia olo zava-bovao mihitsiny dia anao mirakila moana mihitsy tsy zay tena mitombo zay fanabiazana raha politika ny tsy ampy ary azo atao manao fanabiazana raha politika eny fotony ny fokon'olona tokony ampianarina politika amin'ny endriny mihatsa noble inatra andraymbava andrimatoa lanto rahatsida raha sitrakao satria anatina fotoana zay fandaniana androanyandroany hitatsika ny fampalalambavao teo makasika ny atetibolam-panjakana ho amin'io taona araky amroapolo sy roarivo io ny rahantsika nahita niaraka teto tsika tao anatin'ireny valanaretina coronavirus ireny matetika izay vahiny tonga eto amiko dia mba hanotaniako tolo-kevitra foana satria tanjon'ny fandarantsika aho a dia hoe ho an'la madagasikara ilay firenena inona no mety heverinao fa laram-pamehana ka tokony anokanina ny fanjakana vola bebe kokoa mety ho sehatra inona ve sa departementa inona ao anatin'io tetibolam-panjakana araky amroapolo sy roa arivo io raha ny fahitanao azy a isika miala tao anatin'izao valanaretina coronavirus zao a hitanao ihany ko ilay tranga sosialy sy ara-teokarena izay nahazo antsika amintsika mifampiresaka zao nytolo-kevitra tena tsotra mitoy amin'ilay ndresahako teo aloha tsy ratsy akory ny fotodrafitrasa tsy ratsy ny fotodrafitrasa fa tena misy tetibola lehibe zany a tokony atokana ho an'ny fandaminana ny fiarahamonina tsy zavatra azo tsapahitanany zany ny fanabiazana ne tsy azonao tsapahitanany fa tena zavatra hoentina zany a mandamina
ny fiaramonina malagasy. Ao taorinan'ny COVID-19 dia fantatsika ny fitotonga ny fiainan'ny olona sy ny anana samihafa. Mila fampahirezana le olona, mila fandriam-pahalemana le olona fa ao anatin'izay zany dia tokony zaho mahita fa ohatra mitady hazakazakatsika ho am'le hoe mametraka fotodrafitrasa dia mety. Fa tena tsy mety io a ary ho simba foana ny fotodrafitrasa raha vola tsy manjarizariny io. Dikan'izany dia tokony manokana tetibola zany tsika ho an'ny fanabiazana ny olona. Ahoana ny anabiazan'ny olona na ny any an-tsekoly io a na ny any amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra any a aizany ahoana ny hafahantsika tokony hisy olam-panentana be dia be zany zao mandehandehran'ny tany any miteny ny olona hoe ohatrazao sotra zao manabe ny olona le efa tsy any ampianarana sy ny anina ntsony ny any amin'ny anjerimanontolo tokony hamafisina kely ny fanabiazana anjareo amina resaka hoe fandraisana anjara amin'ny raharaham-pirenena zany rehetrarehetra zany a tokony tso kely ao amin'ny apa ny olona nge no areny raha tonga teto a le tadidiko raha va tonga teto le ministra Maurisian zay dia niteny izy tamin'izay tamin'ny telotaona angamba niny hoe natafita ny firenena io izy dia ny olona ny investira sur le ressources humaines tsika mila ireo olo ireo na ny adala ary a na ny olona everintsika fa adala sy mahasorena ary ra tokony misy zavatra tolotra omena azy ahafahany miova ahafahany mandray anjara am'le firenentsika zay zany ny any mba tolo-kevitra raha ho an'ny tetibolam-panjakana nasanatrany azy somary sahirana koa Madagasikara amin'ny resaka sandam-bola lantoratsia da ianao fantatro sany manam-pahaizana ihany koa amin'ity tontolo ny toekarena zay ifampiresantsika tia mety ho avitra ihany ve io a amintsika nyfampiresaka zao satria tsy maintsy rerentsika ihany koa ilay lokanady manerany tany a lojika loatra raha samysahirana ny firenena itsika nefa tena mitotongana ihany koa ahoana ihany koa no mety ho hijerenana izy io mety ho vovoa amina fotoana fo ihany koa ve sa lavitra ezaka zavatra mitranga aloha raha vao tena le zareo ekonomista ny resahana dia tena mihiba ny tablaony mihiba ary hitadidintsika le zareo atao amin'ny banque africaine de développement amin'indra tsy diso no ny FMI no ny teny hoe tena ho latsaka ny telo isan-jato io zany amin'ny arikareny manerantany tokoa ny tratra an'la izy fa eo moa zany tsy afaka ahoana moa zany tsy afaka miala foana ny fanjakana fa eo no ahitana hoe ainy sa tsy ainy le raharaha nyo satria manana ekonomista izy ao manana ana rehetrarehetra eto zany ny tokony ampiarana nyfahaizantsika rehetrarehetra eto zany ny tokony anehontsika fa mahay a ny teknisianna gasy manahirana mantsiny a zavatra maro any no mahatokony izy io hoe le fiakiony andohatsika be loatra le avy any ivelany io ara zao dia efa manahirana raha tsy diso a tohatra ny ampolo isan-jato ny ataontsika hoe fiakiana dohatsika zavatra kely fotsiny ny avetiny mankany dia zany ara zany mila hijerefany zany fa raha vao tsy zany dia hitopatopa le sandam-bolantsika le fifihezana an'le tokarena eto toerana zany e ny ina ny tiako tenena am'izany mila manana raiki-po tena matanjaka ny ekonomista tsika ny nahoana politika ara ekonomika atsika zany mila tena enja na izany arany a mila mijery ihany tsika fa misy olona efa mitsitra ry atsimo are dia eo ne no mahasarotra ny tira raha ty e fa tsy mba anisan'ny olona pessimiste hoe mijery zavatra lafi ratsiny anisan'ny olona mieritreritra foana hoe tsy mbola nisy zavatra tsy vaovahan'raha olombelona fa zay mamaraparana ny fandarantsika araka nefa latsidika ho teo aloha hevitra tena farany sisa vaolana asa mety maharitra ve a raha manana vaolana ihany koa nefa ny momba ny atao hoe vonjomaika makasika nikere ao atsimo io lantoratsida malagasy piraitandrazana amintsika iandradinny tsy fanjarin-tsakafo tsy misotro rano misy maty noho ny anoanana tsy voazao tamin'izao fanjakan'izao a efa roapolo taona mahery zay natserovako saina efa nisy an'izany kere zany a manao hoana ny fahitanao zay zavatra e ny fisin'le kere efa ela dia midika fa misy lafiny ara-pakiady ihany tao anatin'le izy inona moany kere ngeny anisany ny rano e rehefa ny rano tsy tonga ao aminao de somary sahirana ianao misy tetika asa maro ihany tany zany hoe atokavan'ny rano a fa nefa moa tsy hita fa ntsika eto amin'ny andrenivohitra ry ty ohatra somary sahirana kely anisan'ny vaaolana anankiray zany zay ny ao atsimo tena tsy maintsy manao safidy a enokoeniko hoe manao safidy ny fanjakana hoe alaory zareo afindra amoron'ny mandraresa amoron'le renirano zay mety ho vaaolana zany a fa mety ho tsy hapety an'izay fotsiny a
zatsy mino ifindre ulro rambolarin fasan. Aja leas karakulce na findre firu ulro ano fasan. Findre firu ulro an nyumbu ni ama nyumbu ni petape. Sa tine tro le umbu le nerete. Milo miara fa ana utan se san lis. Tsy fantatro raha tena andinihana lalina ilay zavatra ohatra an'izay a, fa azo atao tsara mihitsy raha ohatra hoe hitanao daholo ilay parametra rehetrarehetra dia miara ovaina ilay izy. Atao hoe mety tsy mety ihany vaholana vonjomaika ny fitondrana sakafo sy ny anina, fa itsika zany tonga eto manomboka izao a, tsy tokony eritreritra fotsiny hoe le fanomezana iny andeha ateratsika zavatra tsy haritra ireny. Hatrany amin'ny fomba fiainany mihitsy ny mila direvana. Ahoana marina moa fomba fiainan'ireto olona ato atrimondreto, na itsika ato andrenivohitra any ane lazaiko anao gazikara fa ny fomba fisakafoanantsika io nge tsy mety e. Misy itsika metritri fiany sakafo be ny viliantsika fa sakafo tsy mandeha amin'izay loana, dia ratsy zany fisakafoanantsika izany. Dia itsika aza zany tsy ampifanabeazana amin'ny resaka fisakafoanana. Zavatra ohatra izany koa ny tokony ho any atsimo. Mety amboarina ny fomba fisakafoanana dia mety ho ampy ny hery izay ao anatiny. Izay koa zao ilay tetibola resako aminao hoe hitoko ny bahatoerana koa nge ny tetibola amin'izany, tsy ny manome fotsimbary ho an'olona ihany a no hoe mamonjy azy, fa ny mampianatra azy hoe rehefa ihinana ianao dia ohatra ny sosotra an'izao koa na ny fomba fandrahoanan'io ary mety ohatra zao dia everiko fa mihina fa misy zany vaholan'izany, fa mety ho fampiarana azy angamba tsy fantatra ireo vina no avoaka ny teknisianina sa ihinany mety manemba manakana azy tsy hamoaka ny tena hoe tetikady tena izy a. Misy ezaka ihany aloha izany ataony tsirairay hafa eo anatin'ilay izy ary deraina ireny. Inary tapitra ny fandarantsika iresaka politika moa zany fa efa voafetra ny fotoanatsika lantoratsy hita mihinoa fa mbola hivery anao amin'ny fotoana izay anasany ny fandarana lainvité du jour anao a, raha misy fanamariana na misy resaka tianao ampitaina kanefa tsy napetraka tamin'ny fanontaniana dia fotoana ary zao tompoka. Angambany tsy dia misy fa toko hoe voafehantsika daholo izay zavatra rehetrarehetra izay a, fa manamafy an'la teo a la resaka fanabiazana, la resaka fanabiazana izay toka iova endrika ary tokony andraisan'ny olona ny fotiny anjara, ny fanapareham-pahefana andraisan'ny olona ny fotiny anjara, ny fanabiazana ny olona na lafiny politika na lafiny inona, tena tonga fotoana tsy tokony hamenatra antsika ntsony izany hoe mampianatra ny olona politika izany. Aloha ampianarina ny olona dia izy misafidy tsy atoko politika na tsony hoe politika, fa rehefa zavatra mahakasika ampiaramonina dia manao politika izay dia tokony ampianarina ny olona. Mankasitraka indrindra Alemato Lanto Ratsida izay mpandinika fiarahamonina eo anivon'ny Observatoire de la Jeunesse no vahintsika tamin'n'ity alina ity a. Misaotra anao nanankinasainy fandarana tompoka. Misaotra indrindra tompoka. Isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany tamin'n'ity alina ity a. Rakora mirary torimaso mamy ho antsika rehetra, metraka ny velomoa mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray ary tompoko lasy tompoka velomoa tompoka.